Iza n'iza rafilahy, tsy mahatsinjana ahy, ijoroako daholo ny taranan'ny tontolo, tantareo amin'ireo vinjana hoe Ramora bandy henjana. Bandy bokin'ozatra izy mpanao. Miarahaba anareo any an-tokantrano any eo. Hira mpanao tantara, sady bôgôsy manondro lohana surf miaraka amin'ny atsadaly sy malala sahala. Manome goûter sady maha. Ny asan'i Ramora taloha aloha dia mivarotra, mivarotra CD tena izy, sady mivarotra izy no ohatran'ny hoe manadala olona fiteny an'izany e. Dia manao tononkalo eny izy mampimeme ny olona eny dia izay mahafinaritra anazy izany samy falifaly eny e. Teo amin'le namana tety an-tsena zany e, de nandalo izy hoe mety tsara ve ity hozy izy raha avoakako ity hira ity ry zandry, satria moa zany mpiserasera amin'ny olona ety Asotsy e, de ny olona moa niteny hoe avoay iny fa mety ho lasa ianao de navoakany io de. Izy aloha za sur tsy nanam-po an'izany e, fa izay fotsiny no nampirisika hoe tsy maintsy lasa lavitra ialahy Ramora fa aza matahotra fa izay. Fa mieritreritra mihitsy izy lasa lavitra ka. Non maha lasa lavitra anazy originalité an'le izy zany e. Ie vonona hanao an'izany aho na dia ataon'ny tratran'ny fimezana ara. Moa comédie mihitsy koa no mampalaza, comédie no mety hivelomana ihany koa ny comédie, mety hivelomana ihany koa ny laza. Izy manao sérieux be zany izy rehefa manao zavatra e, fa tsy ohatran'le toetrany aty ivelany le mianiany sy miresaka ohatran'ny anona fa rehefa manao zavatra izy de. Dia eto mandehandeha, voatsarotsa alina be, dia ampiasainy amin'izay ny clé, ao aminy aloha no matory. Eny e, raha mora zany rehefa miasa tena miasa amin'ny fony e, tsy le izy be be hatsikana sy mananihany ireny fa tena miasa amin'ny fony mihitsy izy, mahavita zavatra tsara mihitsy izy, ary teneniko anareo fa be dia be ny artiste namako an, fa Ramora tena ohatran'ny hoe Au-dessus du lot zany e! Tena hafa mihitsy izy rehefa miasa. Ny hira navoakany amin'izao aloha izao angambany eo amin'ny folo eo sa firy. Dia ny azy atao tsikelikely rehefa mamoaka CD izy tsy tonga dia ataony eo daholo ilay hira folo fa avoakavoakany hoe efatra amin'iray, dimy, ohatr'izany. Zavatra tsisy, be felonana mpanely tsao, ala baraka amin'ny zavatra tsisy, be felonana mpanely tsao, zay no namora vao vidy amin'ny tany mora. Tena tsy marina izany, tsy natao isa tsy nomeko, raha azonareo aho babeko, tonga de paozy nomeko, raha azonareo aho babeko, be fialonana tsy mahavita inon'inona, fôtiky tsy misy, zéro sur dix, Sodoma sy Gomoro, fôtiky tsy misy, zéro sur dix. Indray andro any ny afahako mamokatra clip iray. Fa ny zavatra takiko ao anatiny an, le teny teneniko fanoharana, de le dian'le ankizy mihitsy manampita an'io am'le olona mpijery an'le tiako ampitaina. De reo vao tsy le tsy zahako mihitsy zany mandinika an'io hoe manteny an'le ankizy hoe zao no atao raha vao manao maka sary fotsiny zany mpanao tournage de ny ze teneniko no atao zao no azahoan'ny olona an'io le teny teneniko hafa mihitsy le le voambolana de avy eo le ampitain'le fihetsik'le ankizy hoe zao hay no tenenitenenina teo. Ny tena tanjony aloha izany an, manana tanjona ihany izy e, fa ny tena tanjony tsy dia tena fantako, fa misy zavatra tiany ampitaina amin'ny olona izany amin'ny fomba fiteniny. Amin'ny fomba fitenin-dry zareo. Ramora efa olo malaza, tangoronan'ny zaza, iry Ramora ny favy, farombahany vadiny vavy, isan'ny sikely tara, feno ny repertoire, na numéro téléphone. Famaly aminy any aoriana any, zany. Efa mifoha amin'ny moly, efa misono ny toaka. Nataony amin'izany daholo ny karazana sedabaloka, katany nataony dony, akamy mantomono, ody lambolambono, dia alainy kalony no fony, dia etomy mandehandeha. Tiako hahatongavana amin'ny tsy tiako hampitaina amin'ny alalan'ny hirako, fiainako, dia le fomba fiteny le fiteny hafa iny mihitsy, le dictionnaire-ko manokana mihitsy no tiako hampitaina hoe anaty dictionnaire ty tsy kambanako tamin'iza n'iza ty ampitaiko. Tsy teny amin'ny bibliothèque ty, tsy teny an-tsahambokim-pirenena dia tiako hampitaina amin'ny olona hoe mbola manana fiteny hafa mihitsy. Za moa tsy nianatra langue fa ny langue-ko hafa mihitsy. Moa za koa azavaiko eto, matsiro aho, matsiro aho, matoa ny zavatra iray atao anaty boaty matsiro, sardine atao anaty boaty, trondro matsiro, pate atao anaty boaty, totokena matsiro, voatabia atao anaty boaty, fanahy matsiro, mora favori atao anaty boaty, mpanakanto matsiro. Dia ny tiako ampitaina eto koa, ireny hirako ireny evangelique ireny, fa misy olona manambany ihany ilay sasany, dia misy olona manakiana hoe teny ratsy, evangelique fotsiny izao ireny amin'ny olona amin'ny fampianarana, fa amin'ny tsy amin'ny fampianarana ireny dia mandeha jono fotsiny manakiana. Any Jehovah ny tany izay rehetra eo aminy, za any Jehovah ilay hira any Jehovah. Ampiavako an'ny dictionnaire-ko amin'ny olona sy ny dictionnaire iraisam-pirenena. Teny zavatra anankiray zao seza dia tsy seza ny dikan'iny fa mety hoe satroka ohatra. Dia zavatra efa misy ihany ny entina manazava an'iny. Tena hoe tapaka midina dia mety hoe any amin'ny adina koa moa izy akoho tapaka fa ohatra hoe tapaka midina hoe mety tena tsisy baba io olona io. Ohatra zao hoe natota dia mety hoe sipa kely io ohatran'ny hoe eny amin'ny bolo zany natota mihitsy sipa kely io entina any Natsambo raha madama be. Tena zao ny détaché ohatra de ohatran'le olona le mangala-badin'olona ireny, tsy eo le tompom-bady de lasa izy maka de mi-détaché. Amin'ny fiteny araka eny amin'ny baolina moa zany iny an, mangalatra sarika e. Zay mihitsy no tiako hotenenina fa mampalahelo mihitsy tsika malagasy zany e! Raha fandraisako ny an'i Ramora zany e, raha mieritreritra nareo any Etats-Unis maka ny rap Dia raha ohatra ilay société any Etats-Unis ny afindra aty Madagasikara dia ohatran'ny Ramora ireny ny mpanao rap. Dia nefa ny mpanao rap ety amintsika ilay olona ilay mieritreritra ny tenany hoe ohatraohatran'izay izany e. Fa ny tena marina ohatran'ny Ramora daholo ny mpanao rap any andafy. Dia izay no nahatonga anay hoe alou atosika Ramora fa zava-dehibe io zavatra ataony io fa tsy tsy arakaraky ny eritreritry ny olona. Misy ange olona miteny hoe mahamenatra na miaraka amin'i Ramora eny an-dalana ary e! Fa zavatra tsy tokony hahamenatra mihitsy izany fa culture gasy ireny, amin'ny maha gasy antsika izany tokony ho atosika izy. Tamin'ny voalohany aloha somary ohatran'ny nanahiranirana ny olona ihany ny nihaino azy nefa rehefa nandeha foana dia hitan'ny olona fa tsara ihany ilay izy. Tokony seho amin'izay! Ovay hoa! Tokony seho amin'izay! Hitanareo amin'izao! Vakina fotsiny! Hitanareo amin'izao! Vakina fotsiny! Dia raisiny sangisangy ny azy izany. Tsy izy izany tsy tezitra fa raisiny ohatran'ny sangisangy rehetra rehetra izany ny azy. Tokony hovaina izay, efa nisy niresaka mihitsy ny olona hoe tokony hovana Ramora fa za za niteny hoe aleo izy amin'izao an, fa izay no nahafantaran'ny olona azy, izay no itiavan'ny olona azy dia aleo izy amin'izao. Ty ataoko ty arivo kilomètre isan'ora ny hazakazany. Ny zavatra zany raha vao zavatra efa ataon'olona tsy atao intsony fa lasa manao photocopie. Fa mihataka mihitsy amin'ny mpanakanto rehetra, ohatran'ny atao zavatra kidaladala. Teny amin'ny tontolo nanaonao an'ireny teny dia meme ny ankizy kely dia anaka za moa mpanala azy teny rehefa hitako nampimeme ankizy kely aho hoy aho mety mivadika vola ihany zany ity raha atao any ny eran'ny nanontany namana hoy mety hozy ry lerony hafa mihitsy ny anahy ny anahy zany maninjika manakikena sy manindronindrona nefa zava-misy ihany koa io manindronindrona fa raha andeha hanao hira fitiavana ahy e tiako anao hoy dia misy olona efa voadona fitiavana dia torahany iny hira iny tonga dia asiako an'isy dia ny olona koa moa zao zany an ny fiainana efa sarotra be fa tambiasarany.